Ivadika eo amin'ny lafin'ny fanatanjahantena kosa indray isika vaovao avy any ivelany dia Normandy, Kevin De Bruyne, mpilalaon'ny Manchester City, ny amboara PFA Trophée any Angleterre. Ny talata lasa teo no tanterana ny lanonana fanolorana ny amboara izay anisan'ny manan-danja indrindra any Angleterre. Mitombo indray ny mari-pakasitrahana azon'ilay irakiraka Belge Kevin De Bruyne any Angleterre izay milalao ao amin'ny Manchester City. Rehefa voafidy ho mpilalao mendrika indrindra nandritra ny tao mpilalaovana lasa ny lehilahy tao anatin'ny Premier League ary mpilalao ny taona 2020 dia nahazo ny amboara PFA Trophée. Ny PFA Trophée no mari-pakasitrahana lehibe indrindra sy manan-danja any Angleterre ary izy no mpilalao Belge faharoa nahazo izany tao aorian'ny Eden Hazard. Ny talata lasa teo no natolotra an'ity mpilalaon'ny Manchester City ity izay mari-pakasitrahana izay taorian'ny Kevin De Bruyne, na Sterling, Ivan Cheek, Alexander Arnold ary Sadio Mane. Ny taona 2020 dia teo amin'ny larina faharoa no nisy ny Kevin De Bruyne izay voasongin'ny Mohamed Salah. Baolina 10 no maty ny arina vita tolotra farany miisa 20. Larina faharoa no nisy ny Citizens, ny kluba misy an'i Kevin De Bruyne tamin'ny taom-pilalaovana lasa iny.